Vandaar dat al een keer meer hebben topklas, topkwavi, ampifalina, nonasana, nou ja, dan kom je in de la commissie. Wat er pullen die vullen na me, zie je mijn volso arrivo iti. Nira rapirenen, ran marmar na kuku, die nizava missie om te tour de politieke. Nu uresatseke, om niti en roaniti. Ni vovofaren, de mandiden en nififdianana, sulmba van baoka isan. Andrasan en nivukata van zmek, avinen even seni. Namens of Tona is al Eva, Ifam Stumanasade, Eva, Ni van recent, Wam Nuru Skatsi, Antuk Politica Samyafa, Neatke Zani, Fifidiana Yizan, Ankilan Zai, Mameta Pantanina Maronisa, Mandonanwe, Anawon, Nihu Faza, Uniru Deputy, Fanana Nizereu, and Leon Tsunawe, Legitimite, Mandona Indindra, Ni Fihibani. Fianani taha pandaisan anzara tamzani fifteana nizani mana ba insik omtianiti takan mazata tonatan fandara na taha lankifta ramatu lantu rakutumav filuani movma nani mihetske niul na mana na vina wan Madagascar amtien francais de mouvement visionnaire pour Madagascar miarabano tumko tungasu atonatani fandara miarabano wa yankiad. Je suis en train de ABC Radio Télévision. Je suis en train de faire des choses qui ni rara politika raka nambara teo no mitanan saina ni besin maro mazao fotoana zao ramatolana to rakotomavo fa ny an'ny fanotaniko hanomboantsika ny resadresaka ao amin'ny ity anio ariva ity dia ny hoe inona moa zany ity hoe movement ity hita ao anatiny zany ny hoe mihetsika hita ao anatiny zany ny hoe ny olona hita ao anatiny zany ny hoe vina hita ao anatiny zany ny hoe Madagasikara antoko politika sa fikambanana sa inona izy itoko ia misaotra anao aloha nanasa androany ary zava-dehibe ho ahy mihitsy no nifankahita indray aminao eniko foana ny anao ao amin'ny radio amin'ny tele hitako foana fandarana ary somary efa elaela ihany koa tsika mianadany no naniriny mba iona sy resaka fa androany moa zany vao tanteraka zao matsara dia zay nolazaiko hoe isoakako be dehibe ianao a ary mikasika ny raharaha politika ny nampidiranao ny fitenenana teo dia tena ao anatiny eo tokoa isika amin'izao fotoana izao ary hitako hoe betsaka ny zavatra re tokony ho resahana betsaka ny zavatra tokony ho lazaina fa ny fanontaniana mikasika ny mouvement dia ny hoe inona izy io a ary naninona ianao zany ny lasa zay ny anakana raha irahantsika nafantatra ihany ny sehatra ny siakana politika teo aloha ny mouvement dia fikambanana tena fikambanana tsotra ary fikambanana voafehan'ilay a fikambanana tsotra tsy manao politika zany zay moa ny zavatra misy eto Madagasikara dia tsy maintsy arahana na izana zany a ny tena dia ny sehatra politika ary teo amin'ny sehatra politika no nahafantaran'ny olona noho izany dia io fikambanana io aloha voalohany indrindra dia natsanganay tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo rehefa tsy nanao niaraka tamina toko politika ary tsy nitantana toko politika tsy tonga dia nieritreritra ny tena hoe andeha anao antoko politika vaovao na andeha hitady antoko politika iantsapazana fa ny hoe aleo mandia ny tena dia mijery a ny zavatra tsy nety izay ny ainana ary inona ny tsaratsara kokoa azo atao dia tsy izy izay mpikambana ao anatin'ny mouvement fa ireo a resy lahatra rehetra tamin'izay mba ny hevitra kely nentina tamin'izany raharaha politika izany ary ihany koa nandritra ny fisiko tao amin'ny antenimerin-dolona moa dia maro ireo miaka niasa tamiko izany hoe tiako tenena zany a dia sehatra anakiray io zany a nataonay aloha mba hahafahana ihany mifampiresaka mifandresy lahatra ary indrindraindrindra mifampizara ny hevitra rehetra izany a raha resaka politika zany zay seharanay teo aloha fa zany tsy nanakana anay mihitsy a tao anatin'io fikambanana io a amin'ny fikambanana azy a dia nanao ny asa sosialy a nanao ny hevitra mitondra ny hevitra zany a makasika ny zava-misy iainan'ny vahoaka malagasy a zavatra misy iainan'ny firenena ohatra zany hoe ny fitondrana hevitra tamin'ny hoe zay koa dia mitovy hevitra mihitsy tamin'izany taona efatra ambinny folo sy roa arivo zany ny hoe ty kolokolo ty a no anisan'ny manimba firenena ity toetra
zatra manapatra fahefantiana manimba firenena dia tao izay no hoe rehefa isehatra manaraka tsika na miteny manaraka tsika dia tsy miova hevitra amin'izay ary tsy iova amin'izay mihitsy na inona toerana misy atsika na inona toerana misy atsika eto nanontany ahy ianao dia oza dimy taona sahady izay mandeha tokoa ilay fotoana ary hitako hoe tena mila mihetsika zay moa ny anarana hoe tena mila mihetsika na dia somary mihetsika kely ihany ary teo aloha dia angambany mila mihetsika tsaraohatra teo aloha nareo teo anivon'ny nareo le naneho hevitra ianao nanao hevitra mahakasika an'lele fampiasana ny anara filoham-pirenena mantsy no nahitana hoe ohatrany hoe niverina amin'izay ve zany eo amin'ny sehatra politika raha matoa lantora kotomavy izay efa filohana antoko teo aloha voatery tamin'ny raha ohatra ka hoe na nahita ny sehatra faraparany ary tsy dia nisehatra loatra moa fa naneho hevitra satria raha tany amin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo tokoa telo ambin'ny folo sy roa arivo marimarina dia anisany a raha nisy hevitra hafa koa na tonga ny tenako a tsy tafakadalana tamin'ireo namako teo aloha intsony dia io anarana mapary io betsaka moa no ny teny hoe nisy ny mapaka teo nandritry ny fitondrana efatra ambin'ny folo sy roa arivo sivy ambin'ny folo sy roa arivo izany hoe nandritry ny fisin'ny HVM tsy ny teny ianao dia ho za hoe ny avaliko an'izay dia hoe efa ny teny mihitsy a talohan'ny fifidianana satria ny fifidianana tamin'iretra ary tadidintsika tsara dia ny desambra telo ambin'ny folo sy roa arivo ary taoarinana fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany a dia nisy ny fiodinana faharoa miaraka amin'ny fifidianana solombavambahoaka dia tamin'izany ny tenako a no ny teny mihitsy hoe tsy mety satria mbola mpitatina firenena ny filohany tetezamita tamin'izany ary a manahirina satria tamin'izany raha tadidinareo a 2000 ny kandida ny tamin'ny législative dia nefa ny kandida mapara tamin'izany a teo amin'ny 140 teo angambany tsy tadidiko tsara fa ohatraohatr'izay ilay izy dia hoe 140 sur 2100 no mitondra ny anaran'ny filohan'ny tetezamita nefa izy mbola filohan'ny tetezamita dia tsy gagotsika raha ohatra tonga ty amin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ohatrany niverina indray ilay anarana tamin'ny fomba hafa novain'zareo ilay izy a hoe tsy mapara zany tsy fantatra hoe inona ny nanovanan'ilay izy nidikany mitovy ihany fa novaina fotsiny ilay fanonona anazy dia tena tsy nety ny saina tsy nandry ny heritreritra raha hoe zavatra efa nifampiresahana fa hoe nety ilay izy tamin'ny 2013-2014-2019 nety ilay izy satria nekin'ilay fifidianana aloha dia nirotsaka tafarotsaka soamatsara izy ary avy eo koa moa tsy filoha intsony ny président Andrajoelina rehefa niova filoha vaovao filoha era-jaonamipianina no teo a dia ohatrany hoe tsy nampaninina ilay hoe fitondrana ny anarana président Andrajoelina satria efa tsisy tsony ara lay filoha tamin'izany ka dia hoy za hoe ngamba kosa efa mba mihamivoatra me tsara la toeran'ny andriamatoa filoham-pirenena ary mbola averimberiko a fa lany ara-pomba ofisialy ara-demokratika tamin'ny fifidianany maro isanjato ambony zany ny filoham-pirenena dia zany lany a tsy misy adhevitra tsy misy tokony ampisalasala ka iteny hoe mandamilantora koa mavaka tsy mino fa président ny repoblika ke zao président Andrajoelina dia tena zany isany manaiky fa filoham-pirenena izy noho izay indrindra na tonga hoe tokony ajaina kosa ilay voninahitra ngezabe namenin'ny vahoaka malagasy a dia ny hoe ho filohanay malagasy ray manontolo dia noho izany a tsy tokony a olombitsy nefa moa atahoana fa zay ny zava-misy a dia nandeha teny amin'ny RCC ny resaka dia hoe mety ilay izy a dia mangina satria eo ambany lalàna ny tena ny mahatonga ny na lasa lavabe tamin'izay a dia ny hoe lay mouvement zany iverenako farany a dia miezaka mifamolavola ao anatiny a ary izany rehetrarehetra resahantsika izany a dia efa nidiniana hoe lalanjotra makaiza zany ny eritreritrytsika ary lalanjotra makaiza ny eritreritry ny olona mitondra firenena so dia misy zavatra tsy mikona ary a
amin'izao zavatra resantsika izao, dia eo angambany hoe tena resaka politika na parti politika mihitsy avy eo no hidirana fa ohatr'izay izany ilay zavatra misy hoe ny tenako a raha mijanona tamin'ny antokony isa teo aloha dia fantatry ny rehetra fa nazava be a tsy resaka tsy fitiavana, tsy resaka fankalana, tsy resaka ady seza, tsy resaka ady toerana fa tena resaka hoe principe, resaka hoe foto-kevitra hijoroana ary izay ke izay ny mba tiako ampitaina hoe rehefa tsy maharesy lahatra ao anatina sehatra demokratika tsika dia mangina. Izay no mety fa tsy hoe rehefa mangina aloha dia amin'ny fotoana tokony hiverenana indray a dia afaka miteny. Fifidianana solombavambahoaka Ramatolanto Rakotomavo, 300 mahery kely ny CENI ny tahampandraisana anjara mpifidy. Manahoana ny lecturanao na ny fomba hamakinao an'izay zava-misy izay satria raha ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena mandroso mandeha ilay fitantanana an'ilay firenena fa tsy mikatso akory. Fitondram-panjakana vaovao no misy atsika. Vo tsy ela akory. Telo volana mahery kely zao, efa volana eo zao a noho ny tondrahan'ny filo vaovao a tamin'ny fifidianana filoham-pirenena dia nahitantsika tamin'ny deuxième tour a dia mihoatra ny 500 a ny fifidianana filoham-pirenena. Izany hoe rehefa ohatr'izay ny tahapahavitrihana na dia ambany izany mihoatra amin'ny 80, 80, 100, 100 dia azo ekena mihitsy hoe lany a ara-pomba demokratika ny filoham-pirenena amina fifidianana anankiray. Izay no ataoko hoe voatsela akory izany hoe tsy mampita zavatra lavitra be tsika fa zavatra efa bolana no ampitaintsika nana fananinina no lasa izay a ny tahapahavitrihana ny ena be moyenne salanisany resantsika fa misy any amin'ny tanàna anankiray 100 any e misy 500 tena gaga ianao hoe fa inona ary ilay antony a mampitantena izany aloha mahita an'ilay izy fa kosa tondra valiny ihany dia ny hoe moa ve tsy maharesy lahatra ny vahoaka intsony izany solombavam-bahoaka noho ny antony manahoana dia eo moa za afaka mitondra ny antony izay eritreretiko dia ny hoe misy toetrantsika ihany izay mampalahelo fa eo amin'ny fitondrana no manao azy a dia fankalana andrim-panjakana izay ho anaty fitondrana dia voatsenontsika akory ny ohatrany hoe fanabatibatiana fanaratsinana andrim-panjakana anakiray zao dia ny sena dia ny vahoaka mijery hoe inona tokoa moa ny ilana an'ilay andrim-panjakana sena rehefa tsy ilaina sena atao inona koa moa ny assemblée nationale. Azotsika tsara izany hoe ilay fikolokoloantsika ny sain'ny olona amin'ny fanaratsiana andrim-panjakana ao anaty fanjakana dia manjary a lasa miemotra ny olona amin'ilay hoe andeha hifidy indray a olom-panjakana dia mametraka fantanina foana ny olona. Izay ny anankiray ho za hoe izay ny zavatra voaingana be ny ainantsika fa eo amin'ilay salanisa dia ny hoe tsy maharesy lahatra ny olona ilay fomba fanaovana fifidianana intsony eto amintsika lasa ohatrany tsy demokrasia ilay izy a fa ohatrany hoe misy lasa fomban-dratsy a ilay hoe misy mangala bato, misy mamadika vato, lasa ilay hoe alatra tsy ilay osoka no mibaterana dia ozy ilay olona hoe inona moa ny alehanay fidianiko zavatra efa fantatra ny valiny. Izany daholo ny anontanianao ny olona raha ohatra ka hoe manontany ianao hoe fa nahoana no lasa vitsikely dia rehefa ny olona maromaro moa no mifampiresaka dia tonga amin'izay hoe tsy nisy mihitsy izany a ny tena hoe fanabeazana ny olom-pirenena hoe inona no tena tokony ho atao raha resahana sy hotenenina mandritry ny fampielezan-kevitra momba ny fifidianana solombavambahoaka fa tena variana tamin'ny zavatra hafa be mihitsy na ireo mpikarakara fifidianana dia CENI izany re ihany ny CENI a vazavaza etsero mitabataba etsero manazava etsero a fa tsy tena any amin'ilay foto-kevitra ilay fifidianana solombavambahoaka ny entina re ihany a ny fiarahamonim-pirenena miezaka mafy a fa indraindray koa lasa
masa ane mtuerna ane mtuerna misan jaru fikamana na omni fera bom pirenena ve misula tsitina itandritena ratsotetra be de la sama moka fomba fiteny fisokajina olona izy ao anatin'ilay kandida solombavambahoaka dia lasa hoe olona maratsina amin'ny teny frantsay no ahitako azy hoe parvenu farfelu opportuniste dia ahoana moa ny vahoaka no andeha hifidy amin'izany andeha hifidy an'izany ve ny vahoaka etsy an-daniny a ny fifitondram-panjakana dia tena mampiseho mihitsy hoe izay zao ny eo amin'ny fitondrana ka noho izany a dia reto kandida reto araka nefa nylazaintsika tany amin'ny ray volana lasa ro volana lasa iny hoe tsy mety ilay fampiasana hery ny fitondrana na herim-pahefana amin'izay kandida io moa ny hoe kandida mpanjakana izay zavatra tena bani zany raha amiko zany tsy tokony isy an'izany raha amin'ny firenena demokrasia ohatra mandala ny demokrasia ohatra antsika dia eo zany lay vahoaka be dehibe ohatr'izay dia tsy gagatsika raha tsy miena be ilay tapahafitrihana ny olona lany amin'izany tapahafitrihana izany noho izy ianao no mese herikaja raha roapolo isanjato ny telopolo isanjato ny tapahafitrihana lany amin'ny roapolo isanjato ianao na telopolo isanjato roapolo isanjato dia ataontsika roapolo isanjato malany kandida anankiray enina isanjato anie zany ny tany nalaniana ao e am'lay olona am'lay olona tokony hifidy ao anatin'ny lisim-pifidianana dia enina isanjato amin'izay no mahalany anao am'lay distrika anankiray ataovy any ny kajiny zany lasa manisa olona mihitsy sika ao anatin'izany hoe olona zato olona roanjato zany a olona arivo a ray alina fampipetsaindrindra no fidy anao a amin'ny olona manetsiny a amin'ny olona amanjatony dia zay zavatra ay zany a tokony mahalasa saina ny rehetra mihitsy eny fa hatramin'ny tenako a izay tsy ao anatin'ny toko politika amin'izao fa alazo lazaina foana hoe miresaka ao anatin'ny toko politika hoe inona no atao amin'n'ity resaka politika ity fa io ange no hitondrana firenena e marina hoe afaka hampandrosoana ny toekarena hampandrosoana ny sosialy a fa fitondrana firenena dia politika e politika ary tsy mbola misy firenena afaka niala tamin'izany ka hoe zay tsy hanao politika intsony ry ty firenena ity tsy manao politika intsony a fa ny anay tsy miresaka afa-tsy sosialy sy ekonomia zay dia zay no ataonay atao anatin'ity tsy fantatra iny anaran'izany parti zany na inona anaran'izany firenena zany fa tsy misy an'izany aloha raha eto ambonin'ny tany fa raha eto ambonin'ny tany a dia tsy maintsy misy idéologie politika dia tsy maintsy misy système politika hitondrana ilay firenena ka zay no izy zany hoe 210 ny 200 mahery zao ny parti légal aiza daholo tsika re aiza daholo nareo rehetra amin'izany satria anakiroso telo zao no hita na inona aloha dia ireo anakiroso telo ireo ny ray aloha ny tena antoko fa ny anankiray a mbola vondrona toko zany hoe anatin'ireo vondrona ny toko miaraka amin'ireo folo de toko hoe raika ambe folo eo zany zareo zao no tena mba misehatra amin'izao fotoana izao a reo natao hoe inona ireo raika ambe folo ireo dia ny sisa inona zay noho za hoe raha tsy manaiky mihitsy tsika hoe andao mihitsy a eo ambony latabatra na tsy haiko eny atokotany na eny atsehatra na eny amin'ny terrain sentetika na tsy fantatro raisy tsika nanao any resaka ndao aloha apetraka mihitsy hoe averina amin'nylohany mihitsy hoe inona natao hoe politika dia inona natao ny toko politika ao anaty firenena ray homaliny sabaika zao raha matolantora kotomavo nyresaka an'izay hoe namoaka ny fijerenyzareo ny fifidianana zay ny fandinihana ny fifidianana fa ny okevitra ozy zareo ny tsy mifidy any anatin'izany teny zany misy afatra ho an'ny mpanao politika ihany zany misy lalàna ozy zareo tokony hoarana sy ajaina eto misy afatra ho an'ny mpanao politika be dehibe ny tonga dia manito hoe efa leo an'le fomba fitondrana sady leo an'le mpitondra sady ny vahoaka zay ny dikan'ireny zavatra nitranga tamin'ny fifidiana solombavambahoaka reny manao hoana ny hevitra za aloha mihiny fa betsaka ny fanehokevitra andeha eto akoatrany hoe ny sadeka mo izy a raha eto izy amin'izao zao a dia mpanaramaso ny fifidianana no atongavany eto mino an'izay a ao anatin'ilay hoe mpanaramaso izy marintsika efa ao anatin'ny vondrona sadeka fa tsy manana zokoa sadeka hitsabaka lalina amin'ny raharaham-pirenentsika
satria firenena milamintsika tamin'ny finkorotantsika no afaka nitenin'izay tiany lazainy fa firenena milamintsika izany hoe ny anjarandraiky io izany a dia manaraka masy fifidianana mihino aho ohatra tsika betsaka mangy betsaka ny fikambanana angeto madagasikara no atsoana rehefa misy fifidianana any amin'ny firenena hafa dia ireny a no soky tena dia itso a ny vondrina sadeka tonga eto amintsika manaraka maso za tena miaino tsara mihitsy anyireny tatitry ny olo ireny matetika mantsy a izy ireny a dia amina toerana kely anankiray amina circonscription anankiray no misy azy tsy voatetiny daolo madagasikara misy bureau de vote 25,000 indraindray ny andrareo a ny vitany zato ronjaro farafahabetsany izany a noho izany a ireny remarka ataony ireny izany a dia indraindray misy tombony indraindray misy ihany koa isolé angamba fombolazana azy hoe amina toerana anankiray izay nylazain'izay zao a dia ny fahatsapany a fa tena kely le tapavitrihana iny aloha izany dia fiaraha mijery iny dia ny azy a tsotrabe ny andraisan'ny azy fomba fijery koa zay azany tokony hoe azo raisina fomba fijery hoe fanehokevitra koa ny tsy ny fidy izay hoe ifidy a ny tsy fidy izay izany ny soako mon soi izany a dia tsy andeha ifidy zay betsaka moa no miteny hoe simba ndray demokrasia vao mitsimoka e simba mihitsiny ary ohatra no maty akaranany ary izy ity ra izao nyfandehany satria isika tokony atao anaja n'ilay izy sy tokony tena mba hoe ampiatra an'ilay izy a no tsy manao ahoana moa ny vahoaka nge tantanany mila tsiny a fa be dehibe no miteny hoe vahoaka tsy tokony atao zazakely vahoaka atao zao fa vahoaka dia izay mila lamina izy a dia ny lamina iny no arahany fa rehefa tsy mandeha amin'loha ny lamina dia tsy manaraka izy inona voapanga ho tsy manara-dalàna na hatramin'ny filoham-pirenena mifanehokevitry ny fanoerany eny antsefatsefana iny ao anatin'le hoe processus politika misy mihitsy amin'ny ankapobeny eto ny firenena amin'izao fotoana izao dia izay indraindray no mametra-panontaniana enikaja hoe tena mampandinitena mihitsy hoe ianao ve sa za ve izany no diso siècle diso taonjato fa ohatran'ny fijery azy a ohatrany hoe mitenytsika za mo ianao moa eniko foana na koa manazava ary tena hitovizako hevitra le fanazavana ny hoe ao anaty tany mandalany demokrasia tsika zao zaozao no lamina sy fepetra dia ohatrany hoe manaraka an'izay tsika ny olona nefany a ohatrany tsy manao an'izay dia eo a zany no mandinika ary ampitaiko amintsika izay manaraka ny fandarina ny hoe misy namana miteny hoe le ideologie politika hitondrantsika ny firenena mihitsy no tsy misy tena mariny izany ny système politika izany hoe ny rafitra politika tiatsika iainana mihitsy a no tsy mazava dia tena mariny izany satria tsika ny safidy raha ny constitution antsika raha ny zavatra resantsika ny zavatra ataontsika dia mandalan'ny demokrasia sika matotsika manao fifidianana mokle demokrasia matotsika manao fifidianana isaky ny ray minitra eo tsy isaky ny ray minitra efa bolana tsika izay dia nanao fifidianana dia mbola hanao fifidianana ary azadiny fa mbola isy fifidianana be dia be ao arinan'ity fifidianana solombavahoaka ity ao arinan'ity izao dia ahifidy be ny tanànatsika dia ho firy roa isanjato no ifidy sa manahoana sa ho lasa zato isanjato inona ny fepetra ilaina ny ilanaina an'izay ao arinan'io a dia ifidytsika sena dia efa hoe ho ravaina tsy ravaina ahena tsy fantatra fa na inona na inona aloha mbola anaty constitution izy a raha mbola tsy ravy izy mandrapatonga ny fitaom-pifidianana manaraka dia ifidy indray tsika ny mpikambana amin'ny sena ifidytsika izay voalaza lalam-pandrenana andraisako a ifidytsika filohan'ny faritra izay tsy fantatra hoe ho lasa inona ilay anara fa izay aloha voalaza lalam-pandrenana rehefa mifidy filohan'ny faritrasika dia mifidy anteny miraparitra na ilay ataontsika zany hoe miangevy amin'ny safidiny vahoaka daholo zava-drehetra etoma mbola misy ilay province ilay ino moa fakotany mbola ao anaty lalam-pandrena izany dia mbola misy ny anteny miraparitany izany hoe misy anteny mirapirenena misy anteny menaparitra misy ny anteny miran'ny commune ny conseiller municipaux izany misy ny anteny mirapirenena misy sena tiako tenena izany
tena ho anatina rafitra demokrasi mandalan'ny demokrasia zato isanjato ty firenena malagasy ty matoa misy ny conseiller rehetra napetraka dia izay zany ny fandalantsika ny atao hoe demokrasia kanefany a ny zavatra ataontsika raha somary niverina kely nanokatra kahie hoe fihina marina moa zany ilay ataontsika eto e niverina kely nanokatra kahie a dia nandy hoe ohatra ny tsy misy idéologie aloha tena tsy misy fa ny système politika dia mandeha mankany amin'ny autoritarisme populisme zany système politika zany mitovy amin'ny démocratie mitovy amin'ny totalitarisme totalitarisme moa dia raha tsika mahafantatra iny a fa parti unique iny a mandeha mankany amin'ny dictature iny izay mbola tsy izay aloha fa mbola parti folo soronjato tsika tsy fantatro atsoatsy fa le autoritarisme populisme zany a dia ny hoe izay lalànao lalàna fa itya no mety aminareo ry vahoaka dia izay no atao zay lalànao lalàna dia inona ny idéologie an'izany ny anarchisme ny idéologie an'izany ka so dia izay ary nytitsika atao eto e ka la ny androntsika manao fifidianana injatopolo eto a fa raha izay dia amboary ry teknisianna ry jorista ry constitutionnaliste apetrao izay endrika fitantanana izay dia lasa ara-dalàna dia apetrao ny demokrasia raha ohatra sika hisafidy constitution raha hisafidy constitution ntsika izany a dia apetrao izay bo misy mbola misy ny monarchie any azadiny fa mbola misy ny système mbola misy mbola mandalana izany a dia apetrao daholo reo a dia andao hisafidy dia izay lany eo andao arahana fa zao ataontsika izao a tsy mampandroso izao fa mampiady fotsiny lany fotsiny rora sy ny vava eto imenimenina satria nahoana itsika tafidy ao anatin'ilay boritra be any atao hoe demokrasia raha ny fijeriko ny fomba fisainantsika tsika izany ohatra hoe tavela za aloha ny tenako dia tena hitako mihitsy hoe aloha andiny tena kely mihitsy hoe tena fitsikerana ve zao atao izao sa fanoerana andry zareo izay mitondra kehitriny fa ohatrany hoe izay ataony indrehetra dia tsy mety ny aloha milafin'ny politika izay resako izay a ny eo amin'ny lafin'ny toekaraina so sosialy a mbola tsy dia niresaka firy a satria izay lay teneniko hoe mbola misy ny atao hoe délai de grâce a mbola tsy dia miditra amin'izay loatra tsika fa tena eo amin'ilay resaka politika hitondranan'ilay firenena mihitsy ilay idéologie ilay système politika hitondrana firenena hoe sao dia fotoana aloha zao ry reto iangaviana na nareo amin'ny fitondrana na isika izay mitabataba lava eto isan'andro a andao ampitoviana ny tatokanga inona ilay tiatsika atao a inona ilay tiatsika hitondrana firenena dia rehefa ohatra izay zavatra hoe ka vita dia volavolain'ny teknisianna volavolain'ny mpanao lalàna za tsy mpianatra lalàna fa efa nanisany tao anatiny fanaovana lalàna tiako tenenina dia hoe mba ho farafaharatsiny a misy tarigetra ao anatin'izay zavatra atao dikany raha tsy teny izao tsika dia manomboka mijery hoe inona marina zany ho ataon'ireo folo soronjato a miampy an'izy raiky ambe folo soronjato moa zany icompris le olany député zay zao nylany mbahoaka eto a sy ireo izay mbola eo amin'ny fitondrana izay mbola maire tiako tenena zany hoe la acteur politika misehatra mitondra sy ny acteur politika izay tsy hitako zay ikajiana azy moa zany ny atao politika izay sady tsy mitondra no tsy miteny no tsy fantatro inona zany ny ikajiako azy fa dia mpanao politika fotsiny reny ohatra anay a izay hoe tadina atao politika fa tsy maintsy a mipetraka any anaty fikambanana nohony mbola tsy faresen-dahatra ny hoe andeha anangana atao politika ho foto-kevitra inona na idéologie inona na ho système politika inona efa ny adihevitra any zay efa misy any voavolavola fa hoe alao a miandry tsika aloha sao miovy io constitution io a ka manjary a lasa tonga dia mise positionne lasa mpanohatra zany ianao raha ohatra ka miova ihany koa ilay lalàna fototra hitondrana ny firenena zay zany no oza hoe tsy maintsy ampahitsiana ilay izy fa manjary lasa misaraka tsika lasa mizarazary tsika amin'ny tsisy dikany nefany hery a sy tanjaka tokony iraisakiana anarenana ty firenena izay madagasikara mahantra ny firenentsika
Ny fitondram-panjakana raha matolan'ny torakoto mavo dia miazakazaka manao fotodrafitrasa miasa mihitsy ary tena marina izy fa tena hoe miasa ho an'ny vahoaka. Izay aloha izany a zavatra hitantsika hoe misy zavatra atomboka misy zavatra atao eto amin'ilay firenena mitsika miteny izao na inona marina inona lazaina. Ianao anefa eto miteny hoe tsy hitondra soa atsika ity fomba fanaovana politika ity tsy fantatra hoe demokrasia sa régime autoritaire sa inona ny hafa ary moa dia manendry mihitsy hoe régime présidentiel très très fort misy hoe tena fitondran'ny filoham-pirenena tena hoe mahery vaika izany fahefan'ny mpiala-taniny tsy karazany hoe tsy karazany hoe ianao ve no ivelan'ny zavatra tena tokony iainana sy ny zavatra efa tena iainana ary zavatra efa ekeniny vahoaka amin'izao fotoana izao manoloana n'izany zava-misy izany ohatra mety amin'ny vahoaka ane ilay izy ny vahoaka angambo zao misy maninona manaraka dia mijery ny vahoaka malagasy ka ny vahoaka koa nge no raisiko amin'ny teninao farany izay ny vahoaka ao anatina firenena anankiray dia tokony iaina amin'ny fiainany mahavahoaka azy izy inona moa izany fiainana mahavahoaka izany tokony miaina izy a mianatra izy a miasa izy a mivoatsabo izy a manatra ny ampetrahana izy a izany ny vahoaka izany fa tsy ny vahoaka tsy tokony hivadika dolava amin'ny raharaha politika hoe inona indray moa izany zao ny ataony ranona sy ranona sy ranona makaiza sy makaiza ny ranona sy ranona na andeha anaramaso ny mpitondra isan'andro isan'andro ohatrany tsy izay aloha amiko ny rôlina ny vahoaka kanefa koa ny vahoaka sokajiana roa ihany ny vahoaka misy izay fa mefa koa ny vahoaka zay lazaiko hoe misy vahoaka mandinika sy mijery dia misy fotoana izy mangina miandra izy hoe rovina ary no tonga ty atranoko aty ary zany zavatra resahany zany zany rovina ny toriko zany amin'ny fahazahoako a misitraka n'izany zavatra rehetra resahany zany fa rehefa elany ela tsy misy a dia reny rahantsika mahita ireny foana no misendahotra ny vahoaka ka io sendahotra ny vahoaka io a raha ohatra ka io ny andrasan'ny fitondrana dia ho sahirana izy satria ohatrany hoe isaky ny manao zavatra zany dia so dia tsy tiany ny vahoaka so ny tiako tenena amin'izay zany dia hoe tsy misy tombontsoa iombonana tena hoe maharesy lahatra fa ataoko keliny ato so dia mitabataba ilay vahoaka ato ataoko tsy izay angamba ny tena hoe fitondranan'ny raharaham-pirenena ny tena ianao teo hoe manao zavatra ny fitondram-panjakana ie ka ninona fotsiny eo kosa raha moa izay no nanolokanao tena dia izay no mahafipitarika tsy maintsy manao zavatra kosa fa izay zavatra vita koa ve dia moa dia mila ho tabatabaina isan'andro isan'andro satria izay ny asanao arako izay no naneky anao hitondra firenena ka raha tsy anao ary ianao dia inona izany la mahafilosy mahampitondra an'la olona hoe izay amiko aloha tena hoe asa andavanandro ohatra ny asan'ny olona andavanandro mivarotra voatabia sy tongolo a ny asan'ny filoham-pirenena manao hôpitaly a manao fianarana hohanin'ny vahoaka fa tsy hitako mihitsy raha ohatra ve hoe misy mpivarotra mialatsiny a ny asa ny varotra voatabia dia isan'andro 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 izao izy izako ny tonga ao an-trano dia izay foana ny tabatabanao an-trano hoe navarotra voatabia telo andro any efatra andro any dimy andro any ny fantatry ny ao an-trano a dia hoe aiza la vola vidina voatabia ivitanaanay kahie ivitanaanay azonao mesy akaza tekatonavana le politika mpanjakana amin'izao fotoana izao sy le iom le vina ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ve raha niendry ny sehony fahitanao azy raha matolantora kotomavo miara-dalana amin'ny fampifondronana ny malagasy hiaraka hitodika amin'izay lalan'ny fampandrosoana izay zao aloha e ny zavatra tsapako tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo a dia mba nisy endriny a ilay hoe tondra projet na dia hita ihany ary aloha enenenenenena hoe ohatrany karazana fasady na takona kely ihany a ilay hoe projet de société satria mba samynanana avokoa izany ireo kandida fa iny projet de société iny ange projet iny fa tsy maintsy iny a rehefa tonga amin'ilay fitondranana izy na nitondra ny fisandratana na nitondra ny manifesto na nitondra ny UM izay hoe raha tafa lany teo a dia iny projet an'iny a tsy maintsy adapteny iny a amin'ilay a situation misy amin'ilay zavatra misy inona moa ny mahatonga ana amin'ny teny an'izany
mon firenena malagasy tsy hoe lan filoampirenena vaovao vao isy fa nisy Madagasikara nomboka androany hoe lany le filoampirenena zany tamin'ny 19 janvier de hoe zay vao isy firenena malagasy de zay tsika vao anomboka anao an'izao tsika vao anomboka zao fa zao azadino a fa ny fitondrana ny rahampirenena eto dia mitohy ary a oka tsy adinotsika na inona tiatsika olazaina na inona tsy tiatsika na inona fitiavako na inona fitiavako zany fitondrana eratsonary mampianina zany na inona tamin'ny taona 2013 ny zava-nisy a dia izy no mitondra teo atadidinako tsara angamba 2013 za anisany tsy nombanyizany kandida zany satria nahoana antony hafa be koa indray zay resahantsika ny fotoana manaraka tsy noho ny maheratsonary mampianazy tsy noho ny mahasvema azy a fa tena antony hafa mihitsiny a ataontsika parentese fa lavabe iny fa miaso ireo fitondrana reo ninoninona nataony tao a dia niasa izy niasany a dia ny hoe voafidy izy a ara-dalàna nanaiky daholo koa tsika ohatran' zao a dia niasa izy a ary namerina ny fitokisana eran'izao tontolo izao voaverina somatsarany e ary mafy enjakenjana ny tetezamitana isy anay a sy ny fanarenana tao anatin'ilay fitondrana tena izy noho izany a za zany tena mahita hoe manana tombony ny filoha andrajoelona satria raha atramina natsiarovako saina sy ny mba tantara haiko a dia zay a vao nisy filoha nandimby firenena mitraka zareo firenena tena hoe miainga na amin'ny lafininona na amin'ny lafininona na amin'ny lafininona dia miainga ilay firenena politika ihany nhitako tsy miainga fa ny lafin'ny aezaka natao tao anatin'la ara-toekarena sosialy a dia miainga ilay firenena noho izany a raha fijeriko azy dia tena anisan'ny fitondrana tsara vintana raha hain'ny filoha andrajoelona no maka an'izay a ho fitaovana ho azy entiny manasoa ny fiainan'ny vahoaka amin'ny malagasy rehetra ka ho adinony hatreo ny resaka disadisa politika na olona disadisa na politika na antoko fa hoe miroso a vita ny tia ny zavatra raisina taterahana androany a taterahana rapitso a na atomboka rapitso a na efa vita ezaka tamin'ny oaly a dia mahafinaritra izany zavatra izany fa manjary lasa eto a lasa ady hevitra indraindray raha mijery anao any amin'ny anao manjery na anao amin'ny réseaux sociaux any amin'ireny any amin'ireny tambatsotra sosialy rehetra iny zay no navitan'ity efa nataon'ny filo teo aloha amiko izany tena maivana be izany ady hevitra izany satria lasa zany efa nataony teo aloha aha tokony tsy miteny ny vaovao fa vaovao io a fa efa nisy teo aloha ary ihany koa efa tokony anginany teo aloha fa sady tsy natombony fa ho fitainy ny toena za zany ny tokony ho ady hevitra eto e fa tsy lany ady hevitra hoe efa nataony taloha anay io fitondrana rahampirenena tsy izy zany zay fa tokony mba manetry tena kely a ilay olona izay havita azy ary ihany ko a tokony mahay koa atosoa ny fitondrana teo alohaaloha fahitako azy tsy de nanao communication loatra mihitsy ka nanaza isaky nandro sy kanandro dia nahavita epepe zay tare nahavita amin'izay tare fa ohatrany hoe variana ny asa tao angambany tsy fantatra loatra ilay izy ka ny fivoarandra rahampirenena ny fifidianana teo a be dia be ny manao hoe mety ampisarabazana ilay endrikyle politika amin'ny ankapobeny eto zay no mampatonga ana anytany ianao hoe ampivondrona atsika ve ilay fomba fanaovana politika amin'izao fotoana izao ny tianambara dia hoe adhesion populaire tena ampy ve anampiana an'la fitondram-panjakana mba aomby kokoa manoloana ny zava-misy akehitriny resaka politika no iverenantsika kely amin'izay fantanynao zay a dia na ny endrik'ilay olona ny latsaka ho fidiana solomba boaka aminy dia efa nanahirany ny endriny ahoana moa ilay hoe antoko a vitsivitsy a dia
betsaka loatra ny maleo tena. Dia mety izay koa anisany ny verenana le hoe naninona ny kely ny tapa-hafitrena satria maleo tena izany e raha amin'ny raharaha politika ohatr'izao a manahirana. Tena manahirana le izy. Tsy fantatro hoe aiza ny fomba hifandresen-dahatra fa betsaka no miteny hoe izay a ao anaty ny mahampaleo tenanay a dia tsy baikona izany izy. Tsy mety izany amin'ny raharaha politika. Tsy maintsy misy ady hevitra mipetraka ao a dia tsy misy fotokevitra hijoroana ao izay vao mety le izy fa hoe dia manjary ny lasa antsika miasa ny vola lasa géométrie variable dia le lasa malety ny resaka dia lasa tsy mandeha amin'ny lohany intsony ny fandaniana lalàna mondra indrindraindrindra izay hoentina hampandrosoana dia tsy misy mandeha amin'izay tokony lohaniny izany ka hoy ianao hoe ampisarabazana sa ampiray le izy dia oza hoe raha ny vokatra azontsika na n'le hoe fandraisana anjara tany amin'ny distrika tsirairay tany zao a dia lasa misy ankilafin'olona zao a dia efa voazarazara sady zany lohatsika any amin'ny faritra sy ny distrika tsirairay avy any raha ohatra tamin'ny voalohany nge ohatra nanohana ny filoa e ohatra nanohana ny filoa zao a ao anatina distrika anakiray misy anakidimy efatra ny latsaka n'olona nanohana azy olany filoham-pirenena dia avy eo noho ny andeha ny solombavam-bahoaka dia ireo zany a déjà zany zao dia efa misy sady mialandavana dia efa mihenatsika le maika moa fa ilay olona tena hoe tsy mitovy hevitra amin'zareo le hevitra tsy hitovisana eo dia tsy hoe fotokevitra tsy hoe raharaha politika fa dia la olona fotsiny izay tsy tia andranona dia izay tsy mila andranona dia izay fotsiny zany la efa ifanaovana eo zany a dia mizarazara zao a zany zao a ny olona any amin'ny distrika any ny henoko ara moa zany asa ny fahamarinany a dia ny hoe efa misy sadiny tsy fankasitrahana ny valim-pifidianana etseroa ary efa manomboka mitabataba satria misy ny hoe nangalarana misy ny nataon zao misy zany hoe efa mampiteraka karazana korotana ary anaty fiarahamonina manakaiky vahoaka zany lay zavatra misy taorinana iny iny zany a dia tena fahaizan'ireo olona izay lanyireo sy fahaizanny mpitatana antsika kehitriny a no mamerina indray izay fiarahana izay fa raha vao may ho ampisarahana vao may eo no mitoy ihany lay fisarahana dia tena misara-pazana antsika zany dia ny fampandrosoana tsy misy afatsy ny fiarahany tsy mandeha mihitsy ny firenena tsy miaigna ny firenena raha tsy hoe iny afanampony vahoaka iny a miaraka mpitondra dia iny miarahana mandeha miainga miaino ve ny fitondram-panjakana ary matoa lanto rakotomavo efa mitondra sosokevitra sahady zao ianao teo fa ahoana sy ahoana no mety ho fianon'ny fitondram-panjakanany zany misy contexte maromaro mitranga mantsy eto amin'ny firenena ohatrany hoe mbola any amin'ny resaka fanamafisana ny fahefana ara-politika hatrany aloha ny zavatra nysongadina tao anatin'izay efa bolana izay miaino ve miaino andreo karazana sosikevitra hafa samihafa ve raha mijery ny famindra n'la fitondrana amin'izao fotoana zao fa hoe zay mahatonga ana amin'ny teny hoe mbola hiaino ihany izy angambany fa zao aloha mbola sahirana amin'ny karazana fitsidihana karazana araka lazaina hoe fametrahana eo amin'ny lafiny politika nefany a eo amin'la fametrahana lafiny politika indrindra izy tena tokony miaino tena tokony miaino satria arakaraky nyio fijo io fametrahana raha politika io tokoa no tena ahafahana mampandroso zay zany amiko tena tokony no ilainy le izy etsy an-daniny a ny raharaham-pirenena tokony hiroso hatrany tokony handefona trany ohatra raisiko meko anao zao a ny loi de finance rectificative zao efa nivoaka efa ia efa tamin'ny 25 vina moa lay fankatoavany HEC niaraka tamin'ilay fankatoavana n'ilay hoe ahenany nisan'ny sénateur iny a hatramin'izao ley izy mbola tsy promulgué miazakazaka tsika izany samy mandeha miatana tiako tenena zany hoe nefany a zany zavatra zany tena hita hoe fiainam-pirenena akaiky satria zany no iodinan'ity firenena ity dia eo zany hoe ohatra ny ahoana le ozy ianao miazakazaka ny mpitondra fanjakana miaino tiako tena zany zao a atsipy aminazy zao zany iverenao kely le hoe sena
le hoe zijn niarka foka in reni decisions aanreten moet zijn niarka foka is reni die le sena daar veel moet doen een falen reetzig maar deze keer die bij toen dat keer ten zat ja samen is een nefato aan het nu sena juba ari matunga na kon die tena farina aan het nu zijn daar een bolu aan er aan ten te doen is zeker tukuni ifapiar ona tandeto fitunja panzakana nunu fanagatsi dia mamendrika ratsy zany ety amin'ny vahoaka satria ao anatiko ny vahoaka ngetsy malala an'izay tena hoe fomba fiasa sy fomba fiaraha-miasa ao anatin'izany andrim-panjakana zany fa rehefa ho hitanao fotsiny hoe misy andrim-panjakana ankahalainao na tsy tianao na tsy fantatro hoe ahoana moa izany fombelazana anazy a ohatra ny hoe manangam-pahavalo hoan'ny tenany ve ilay fitondram-panjakana karaha manangam-pahavalo hoan'ny sena ny fanjakana dia manangam-pahavalo aminazy e izy mihitsy no manangam-pahavalo amin'ny tenany araka ny lazainao manangam-pahavalo ao an-trano zany a izay ny sena tsy hoe andrim-panjakana nentin'ny fitondrana teo aloha de hoe dia noentiny de tia ataotsika asiantsika sena eto dia tonga ny fitondrana vaovao dia izay tsy tia sena dia hoe ohatr'izay ilay izy tsy izay ilay izy rehefa av eo a rehefa nandeha ny adihevitra dia hoe asorina janona tsy hiditra lalina koa amin'ny resaka hoe finona moa ny asan'ny sena angambany izany mila fotoana malalaka fa azotsika atao tsara mihitsy mitondra izay fanazavan'izay fa ny mahagaga dia ny hoe namoaka karazana ordonnance ny filoha voatselakoro a izay nankatoavin'ny HEC ny hoe ahena anisan'ny sena dia rehefa nandinika moa dia hoe ahoana moa izany hoe efa manomboka tena prévoira kosa izany ve ny fitondram-panjakana amin'izao satria gérer c'est prévoir izany hoe izao izy dia efa mamoaka ordonnance ho an'ny 2021 satria amin'ny 2021 no fifidianana sena a dia izao aloha dia efa mahapetraka ny ordonnance izany hoe tsy miandry an'la députation na tsy miandry na fiafaranymanda na ny maire olany na ny député olany satria nge ny député sy ny maire no mifidy an'zareo hoe raha mbola isy eo anelanela ny fifidianana hafa dia ireny no mifidy ny sénateur dia ohatrany hoe fahalalako azy atao réserve aloha ty fa raha ohatra ka vitsy anisitsika amin'ny paikady politika paikapaika politika ilay izy a andanitsika andro ahena valo ambin'ny folo betsaka no miteny hoe ahoana moa izany no analana an'ireo sénateur telo ambin'ny folo avadika valo ambin'ny folo ireo dia mino aloha fa raha mbola io constitution io misy mbola ny mijoro tsara ireo andrim-panjakandreo a dia tsy afaka anena anisan'ny sena ny sénateur tamin'ny alalan'ny ordonnance iny izay mino a fa tsy nanontaniana akory ny HEC aloha izany hoe ny firy ny tokony ho isan'ny iza no alana dia iza no ajanona fa nahita sady naheno a no hoe ny filohan'ny sena ankehitriny andriamatoa président Rive Rakotovao a dia nandefa ihany koa taratasy any amin'ny HEC manontany tsara ny andinindinin'izay zavatra y dia mino a fa ho azotsika ihany koa lefany fa ilay filazana hoe nanaiky ny HEC fa nahena valo ambin'ny folo a amiko izany a tena resaka tena hoe filazam-baovao a tsy marina nanaiky ny HEC voafadika valo ambin'ny folo izy fa mbola tsy valo ambin'ny folo ny isan'ny sénateur ao amin'ny sena e telo ambin'nympolo ny ao ary tsy azo asorina ny sénateur ao a ratsy vita ny fifidianana inona ilay tombontsoa hoe maninona misy lainga ohatra izany ny fafo izany a mandeha ny amin'ny rivotra iaina amin'ny vahoaka malagasy eny ary mandeha ny fotoana te hisitona ny karazana sosikevitra apetraka eo amin'ny toeran'ny mpanolontsaina ianao fa izay moa no isan'ny tanjon'ny fandaharana hoe zay mivahiny eto dia mitondra sosikevitra mitondra torohevitra mahatorohevitra azy atsipo hoan'ny rehetra na ho an'ny mpianaontsika io ho an'ny vahoaka izany na ho an'ny mpijery na ho an'ny mpitondra hoe ahoana no mety mba hanatsarana kokoa ny raharaha pirenena amin'ny akapobeny amin'izao fotoana izao inona ny zavatra ilaina hoe tena ovana inona ny zavatra tokony ho maika satria isan'ny mipetraka foana hoe tsy mifanandrifo la laharam-pahamehana ho an'ny vahoaka sy la laharam-pahamehana ho an'ny mpitondra araka nefa nyraisantsika teo nandritra ny fotoana lelaela teo a dia hoy zao hoe
misy zavatra tena tokony apetraka ambony latabatra iarahany rehetra. Le rehetra koa moa izany sarotra be hoe iza moa izany le rehetra tiako lazaina fa izay mahatsapa tena fa mikirakira raharaham-pirenena, mikirakira raharaham-bahoaka, mikirakira raharaham-pifidianana, mikirakira na mpitondro io izany a, na ireo mpanakamaso izany a, na tsy haiko hoe tsy haiko ny fomba ivilazana an'izany fa malalaka be a dia tokony andinika hoe amin'izao fitantanana misy izao a ina marina no tena fomba fitondrana iainantsika sy faneketsika eto. Mbola averiko kely hoe demokrasia ve no fomba fitantanana raharaha politika eto a dia andao arahana izay lalàna izay dia mbola ao anatiny tsarytsika tsy diso angapitsika amin'ny zavatra tenentsika fa rehefa niala an'izay kosa dia aza vao ny mahatsara azy dia resy lahatra ny rehetra dia mivavadika ilay pejy hoe ajanony ihany ny demokrasia anareo a fa tsy mampety antsika izany a fa ity indray no misy zavatra vaovao a dia reto dia reto dia reto dia ao izany moa izany ny autoritarisma, ao ny autoritarisme populisme, ao ny atao hoe totalitarisme. Izay ny ideôlôjia an'izany a dia misy ny atao hoe raha ty amin'ny totalitarista dia misy ny atao hoe fascisme, ny nazisme miverina amin'izany tsika ny diktatura. Raha ty amin'ny autoritarisme tsika dia tiako tenena izany hoe miala antsika izany amin'ny demokrasia, miala amin'ny liberalisme. Fa tsy tokony hoe sadasada tsy tokony ho izay satria manjary lasa lany andro miadyhevitra tsika tsena anankiray. Faharoa ndeha ataontsika mbola mijanona anatin'ilay demokrasia tsika satria izay ny mbola iainantsika amin'izao a dia ny lalàna, nyireo lalàna izay iainantsika ireo a, na reo misy ampiana, na reo misy amboarina, na reo misy atsanona. Ny manokana dia aty amin'ny loaso le parti politika io. Io izany a maninona izany no mijanona fikambanana satria mbola tsy tapa-kevitra akony a amorona antoko izay za ihany mametraka fantaniana izahay ao anatiny hoe raha ohatra moa izany tsika mitsangana dia inona ilay ideôlôjia antsika dia araka ilay lazaiko hoe fandraisahako teo. Dia mijery an'ilay antoko efa misy a 210 inona daholo ireo antoko ireo, inona ny fomba ikilasianan'ny antoko. Izay izany anisan'ny sosokevitra angatanao a dia hoentiko mihitsy ary efa hevitray a ao anatin'ny mouvement efa ely izay ary anisany a efa hitondranay ny atao hoe proposition de loi amin'izay a solombavam-bahoaka raha ohatra hoe mbola hijanona ao anatin'ny demokrasia tsika satria raisiko ihany ny foto-kevi-dehibe be ny hoe idéologie politika ny système politika. Raha mbola hijanonao tsika dia ny hoe antoko politika maromaro tsika betsaka no miteny hoe ataovy bipolarisme natao hoe gauche droite sakotra be izany satria mbola tsy ho tratra izany 210 ho avadika anankiroa na telo na folo izany a mbola sarotra be izany fa ny a dia hoe andao asiana sokajany ny antoko politika, fikambanana politika andao asiana. Fikambanana politika izany a dia io fikambanana misy anay io izany a azo lazaina hoe azo atao fikambanana politika satria ao izay no mifamolavola mirezaka miady hevitra dia misy ny atao hoe antoko politika deuxième classe na hoe deuxième division dia ireo antoko politika deuxième division ireo izany a mitsanganao ny antoko politika dia ireo arahana ny lalàna izay fananganana antoko politika dia ao izany a ireo olo ireo no miditra amin'izay a mitondra la idéologie politika le système politika dia milatsaka ho fidiana satria izay no mantany mandalan'ny demokrasia. Tiako tenenanao izany hoe izay ny any sosokevitrako rehefa vita izay a dia misy lanim-bahoaka, misy ny lanim-bahoaka ary misy ny efa lanim-bahoaka. Ireo lanim-bahoaka ireo a no atao hoe tena mpisehatra politika eto amin'ny firenena. Aleo izay miainga avy any amina idéologie politika le lalànam-boarina io izany mety hoe hitao anatin'izany aza mizara tiserta tsony tsy azo atao tsony mitondra artista rehefa manao propagande tsy azo zay indrindra izay le fanamboarina sy fanatsarana ho a fa ilay vaovao mihitsy zany vaovao mihitsy zany noho izany a ireo antoko politika manana olona lany ireo ireo no tena mpisehatra politika eto amin'ny firenena. Ireo aloha izany no tena misehatra izay nanana olom-pifidy antoko ka tsy nanana tsony
laat ik het eens in die visio. Fairoa, mannen na tuk politica, mannen tuk politica, mannen na ulmofidia, num seet. Reu no atawin, reu no apina. Reu atenat sumaint en rectum fantacana, num subfunctione andu. De vita tozanian, resacawe, fantacana, sinian tuk politica, de savata russa mia fapefa. Itanago, itano antico tenem sezane, tena lassa, tup nautuk. Ao Nathan lefitun japanzakana, ao lefitun jana rapirenena, ile an tuk politika mana no lbofit. Napanuotu, napanuana. Zazania, tuk nozai, refa, tsman no lbofit tunisia, tem latra deuxième dimension, tsman subvention, fatim ketchke ondaisia, zeza una, lbofit. Irewa, ze fofo, na zulbofit, tem liakata, première division. Tikutenenam sezandwe, am sefton zeya, a sarke kuku. Le fitira na onata to politika ary an lalana araka ny lazaiko dia misy amafisina mihitsy hoe rehefa mambra na to politika atsy no dia tsy mahazo manao mambra na to politika misy an'izany ke tsy Madagasikara olona iray mambra na to politika telo nefa ny voarara ny lalana izany dia nefa dia tsy taotra tsy henatra dia etsy mijoro etsy dia mijoro etsy amin'izay makivo a izay ilay izy hoe ny ahy izany ny tena mba nilovako an'ilay sehatra politika enikaja dia hoe mba tondra an'izay fomba fijeriko izay ako n'izay matetika ozy ny olona ianao a mavoahidiny anaty tavela lavitra be fa oza hoe raha mbola zay lay izy mbola tokony manana la toepana sy toetsaina voafe an'ilay lalàna izay mijoro misy dia nantsoana hoe etika moa izany ny filaza azy hoe averimberintsika foana tsisy etika e tsisy etika fa miteny an'izay tsika terapeuta dinitsika ilay izy fa amin'ny teny gasy mazava dia toetsaina sy toe-panahy mandala ilay rafitra izay mipetraka ary a manaiky an'izay zavatra zay izay izany no atao hoe olona manana etika fa tsy tenenina vava fotsiny eny a tapitra sady ny fotoanantsika raha mahatolanto oraiko tomavo omeko minitra vitsy ianao telo na efatra eo angambany ary misy ny mety hoe tsy voalaza na fanehokevitra tiana entina ihany keo atao anatin'ny fandarana ia ny mbola manafitra ny fisaorana ho any tenako a ahafahatsika mamofofofy ary mitondra ihany koa ny hevitra izay tokony mba ho fantatry ny olona ny raharaham-pirenena raharaha politika dia raharaha masina izy io ary amin'izay raharaha masina azy izay a dia tokony a mba mijoro ny mpanao politika fa tena afa-baraka ny fiarahamonina politika ny société politika eto Madagasikara izany a tsy manana ny maizy azy intsony fa lasa sehatra ifape ohatrany hoe ringe ohatrany hoe sehatra iadivana foana ilay izy nefany a ny sehatra politika dia izao ady hevitra raha ohatra ianao ka nitondra vinam-piaramonina na iza na iza reo mitondra reo a tsy mbola nahita angamba tao anatin'ireny vina ireny hoe zahay a ny ao anaty vina dia amony vahoaka ngamba tsisy an'izany tsy misy an'izany hoe zahay a raha tonga amin'ny fitondrana dia andrava hôpitaly tsy mila hôpitaly ny vinanay fa ny vina rehetra amin'ireo entin'ny olona rehetra ireo a dia vina anatsarana an'ilay a fiainam-bahoaka daholo mino an'izany a tsy misimihitsy eo ka mpitondraka andeha hoe izay ny antony atongavanay ao a dia hitifitra basy any vahoaka tsisy an'izany mandainga izay miteny hoe nahita an'izany ka vinany sasany izay ny tsy nahalany azy ko ny anareo vinanareo andeha hitifitra vahoakako fa ao anaty fotokevitra mazava ara-politika izay izany no ratsy eto amintsika izay izany no hiezaka tena tokony atao a no hoe andaontsika hiamaritra tsara fotokevitra lehibe ao anaty politika irahantsika manaiky hitantanantsika n'ity firenena ity dia izay rehetra manana ny hevitra mahasoa ny vahoaka mety mitovy amin'ilay mpitondra dia miaraka mety tsy mitovy amin'ny an'ilay mpitondra dia tsy miaraka fa tsy hoe tsy tiako raha koa tsy tiako raha be tsy tiako raha soa dia izay ny tsy anaovako any tsy arahako aminy tsy izay ilay politika ary izay zavatra ay tena mila ahitsy be eto amintsika ka miantso ny namana rehetra e indrindraindrindra ny atoko politika izay misehatra nanareo ilay nilatsaka fidina filoham-pirenena ireny fotsiny ary aloha miresaka dia efa zava-dehibe satria ny fahasahina miatrika filoham-pirenena ilatsaka filoham-pirenena izany efa manana vina ambony be dia mba andao aloha
zij zelf kan miaraka, temba miaraka, te vitatiek om toe. Ramatou l'entre côté mauve, loin ni mouvement, ni mietzke, ni ul, namana vina en Madagascar, mouvement visionnaire pour Madagascar, m'sotchano, vainta tonat ni fandara, natalankev, tamniti, rivaiti, andriam bavlantra, fahaif, vainta, titonati, tatonat en fandara, ni noa, dia isorne inunofa, manara, kambolamisum, tona, irisatsikip, sati, mfut tandinda mo, natanzaifi, famptaizan, zaini. Ny fandaharany zava-dehibe ny fivahinianana teto tamin'ity andro an'ity. Misaotra antsika ny an-tokantrano ihany koa niaraka tamin'ny hetra amin'ny farany tato anatin'ny fandaharana. Averina ny sabotsy amin'ny ray orany no famiarenana ny fandaharana. Mandeha amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra zany a. Antsika jerena ihany koa amin'ny YouTube, amin'ny internet ny fandaharana tahalan-kevitra izany. Ny laharan-tarobia fa antsika mifandray dia io hitanao amin'ny écran io. Nafahanao mandefa ny sosokevitra miantso ihany koa mahakasika ny fandaharana mahakasika izay hoentsika manatsara ny fandaharana izany. Mankasitraka antsika rehetra no manome fotoana ho amin'ny herin'indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.